Eny ary a, salama tsara daholo tsika rehetra amin'izao harivarivan'ny andro alatsinainy faha-18 sa faha-17 ny volana febroary taona 2025 raha izay no filaza azy, izay ny amin'ny fitenin'ny akademia izay nanoro ny lalana hoe izao no fiteny azy sy ny karazany. Hanao fanamarihana kely aho, misy olona tsy naharaka hoe tsy nanao valin-kafatra ho an'i Richard Kapsily Korotamby tsika na i RKK. Non, tena nanao tsika omaly ary jereo fa any amin'ny fizarana faharoa any. Sady hitanareo amin'ny Facebook, ahoana Rabokiny, Herman? Sady hitanareo amin'ny Facebook no hitanareo amin'ny YouTube ihany koa ilay fandaharana izay raha izay no tianareo. Ary ny lazaiko moa hoe mbola savaranonando ihany ny niresahana an'le Richard Kapsily Korotamby omaly. Tsy dia fahalalam-pomba loatra ilay manonona anaran'olon-dehibe io fotsiny hoe Korotamby izany an, fa aleo ho tononina hatramin'ny farany mihitsy ilay nom, prénom complet de hoe prénom moa izany Richard Kapsily anankiroa fa ny nom dia Korotamby. Ary ny fiavian-dRareo ireo dia ohatran'ny manana fiaviana avy any amin'ilay hitanareo ilay Kourou, Kourou izany ohatran'ny hoe avy ny Kourou io manko ohatran'ny manana racine africaine io ka tsy haiko izy na fier an'izany na tsy fier fa za aloha dia fier d'etre africain avant tout. Ka dia ny efa namaly azy tsika raha ny amin'izay no noresahantsika, raha ohatra ho an'ny sasany tsy naharaka fa vakio na araho ny fandaharana omaly. Omaly ihany koa tsika dia nahazo fanamarihana hoe tsy ampy ny parcours-ny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina no teneniko teto fa dia namana avy any Madagasikara any niantso hoe adinonao tanteraka président ozy fa efa filohan'ny Comesa nandritry ny 2 taona Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ary nety ny fitondrana nataony tamin'izany ary OIF ilay izy fa tsy COI ozy, efa filohan'ny COIF koa izy izay nandray ny inona izy teo ny fitondrana ny fitantanana an'izany tamin'ny androny izy filoham-pirenena. Dia hoy aho hoe mameno ny banga tsy ananako nareo izany satria tsy voatery ho fantako daholo omaly rehefa namaly an'iny nanazava an'iny échec et mat iny aho e, omaly iny aho, afakomaly iny aho dia nanao plutôt karazana chronique fitarihana saina ary le ato amin'le psychologie an'le le mpanaraka mihitsy no tiako ahazo an'le zavatra tiako tenenina hoe isika anie efa maro ny zavatra ataon'ny communauté internationale fa isika Malagasy koa azo lazaina hoe tsika ihany zany no mi-créer demiurge e, tsika ihany no mi-créer despote ho antsika. Na dia efa lalana fa hita fa tsy mety zao ara, za tena miteny anareo an, tsy Andry Rajoelina irery no diso an, fa misy olon-kafa koa diso an, Andriamatoa Marc Ravalomanana koa diso, raha tena tia tanindrazana marina Andriamatoa Marc Ravalomanana dia miteny izy manao déclaration officielle hoe eny ara fa dia za tsy hirotsaka amin'ity resaka vie politique ity intsony fa hanampy anareo tanora. Fa na izany na tsy izany, izahay sy Andry Rajoelina mifosotra amin'ity firenena ity, izahay no problema amin'ity firenena ity dia tokony apetraka ny Rajoelina ny Marc Ravalomanana. Izay zavatra izay izany tena satria efa ohatran'ny hoe disque loaka foana izany, rovitra mihitsy angamba ilay disque, raha ohatra izay disque noteneniko izay impiry no hoe nareo re raha ohatra nareo Mbola Marc Ravalomanana zany foana no insistenareo voalohany devant eo de lany andro eo nareo fa tsisy olona hanaiky an'izany fa vao mainka ara apetraky ny olona am place-ny tsara Andriamatoa Andry Rajoelina. Ary eo daholo nareo ny tanay taraiky, satria tena manao forcing nareo. De raha azony Ravalomanana sanatry iny zany amy forcing ko io, de momano nareo mbola didijadona ihany koa. Mitovitovy amin'ny Andry Rajoelina ihany koa no mitranga, satria ny différence, Marc Ravalomanana efa tratran'ity, efa tratran'iny nahazo azy iny, fa tsy maintsy hisy ihany koa ny didijadona ao anatin'izay zavatra iny. Ka le misy le zavatra ataon'ny communauté internationale, fa isika mianakavy ny tsy kopy hoe aty ny lalana na itsy ny lalana. Sarotra amiko ny tena hoe itsy ny lalana na ito no tokony ataonareo, satria ahoana re zany e, tsy zavatra hoe tena tonga de terena ho takany voalobodraza fotsiny zao, fa tsy maintsy misy mandeha zany hoe tena raha ny Afrika zany tena rapide be de vita ary mipasse rapide amy message. Tsy miteny hoe plus intelligent noho tsika reto Afrikana reto a, fa mahay miaro ny tombontsoa ny lavitra noho itsika mihitsy ny Afrikana. Vao misy rovitra kely ny azy, ny vilaniny a tataka kely ny paosiny a, ampiakarinao kely ny mofo dipaina, de efa rotaka, tsy azonao eritreretina. Fa ny Malagasy tena miakatra ny vidim-piainana sy karazana, mbola miandry an'le hoe iza le Messie, miandry an'le Messie, iza le Messie. Omaly aho de nilaza kafe aloha ty a, nilaza ary voaporofo mazava tsara mihitsy zay manko ny antony nanaovako an'ity fandaharana ity hoe Base Tuléar ity na Tuléar Centre. Nilaza teto omaly hoe tsisy vahoaka malagasy matahotra miaramila na tafika zany. Lazain'ny Joasef fa par expérience ozy izy, ny civil foana mandresy rehefa miady amin'ny tafika na miaramila. Tena marina zany. Nisy filoha enjana tany Romania tany, enjana zany la dictature, fa vitany rahalahy ihany. Nisy tany Argentine tany, nisy tany Espagne tany, fa vitany rahalahy ihany, vitany civil ihany. Ary maly tena nilaza mihitsy, tsy matahotra miaramila, tsy matahotra zandary zany Malagasy, fa mbola tsy hitany ho any le hoe ity no hitarika azy na hoe ity no hitondra ny firenena. Zay no mahatonga an'ireo olona reo mbola tsy mandeha, ary zay no mahatonga an'ireo olona reo mbola tsy midina manaraka an'izay tokony hoeritreretina, mbola tsy mipetraka tsara zany le harmonisation. Fa io tsy ho ela io, satria efa lasa izy zay, fa namena zay hoe 6 bolana de zaranareo no misaisir ny zalahy moa zany efa panique ary ambony ary hoe 6 bolana, fa zany no tenin'le ry tsy matahotra an'io ny Malagasy. Omeko ohatra nareo, jereo amy reportage vao niseho androany, raha nisy de nisy zay adiny 5 na adiny 6 na adiny 7 tany Tuliara, sakana an'reto vahoaka tsy ampy aman-jatony akory, tsy ampy aman-jatony akory, fa vahoaka mirahina zay, vahoaka voniko faty miaraka amy lefona izy, miaraka amin'ny azo eny am-pelatanana eny. Tsy mipasse eto nareo izy mantsy an'ireo tomobily ireo. Tonga ny gendarme zay, na ho faty eto ary na vonoinareo, tsy miala eto zay ozy. Hitanareo zay? Ray masy valo. Ray masy valo de tonga ny hafatra hoe ary constat le izy, fa tsy mitarika an'le izy, zavatra constat historique. Mijery ny any ivelany fotsiny ianao, mijery ny eo Madagasikara ianao, tsy mbola nisy zany vahoaka malagasy ka hoe tena natahotra zandary zany. Tsy marina zany, tompoko. Fa rehefa raikitra io raz de marée io, tena miteny anareo fa na ireny miseho milay reny ary. Tsy hitan'ireny ny lavaka idirana. Fa na ny fianakaviana ara de tsy miala tsiny, tsy afaka, doran'ny olona ato ny tranonay. Hoy doran'ny olona ato ny tranonay fa aleo hilamina tadiava toeran-kafa hiefenana. Niainako izany 2002 izany. Za aloha tsy nitsoaka. Satria za tsy nanao ratsy. Tsy nieritreritra mihitsy aho hoe inona ny ratsy nataoko ka hoe hanenjehin'ny ekipan-dRavalo ahy. Kanefa tamin'izany tsy nanakana ny olona hoe ity bandy ity akaikin-dRatsiraka fa ndao dorana ny tranony. Misavaina ambony ambany ny trano fa sao nisy vola, sao nisy basy. Ary vahoaka amin'io miaraka amin'le tafika. Le tafika le nanenjika ny Marc Ravalomanana quelques jours avant no lasa miaraka amin'le vahoaka misava ny tranonao. Tiako tenenina aminareo hoe reny io zavatra io vao manomboka à partir du moment io hoe ity fa identifier le olona hoe ity ny revenay rangaha. Manomboka mieritrereta ianao Malagasy zany e. Izan'ireo mijorojoro ireo no tena revenareo. Manapaha hevitra fa taraiky be tsika. Ny an'i Tulia rehefa manapa-kevitra izy zany hoe tsy mila an'ity base Tuliara Saints ity tsika, tsy mila an'ity base Tuliara ity tsika. 350 création d'emploi par rapport amin'ny emploi actuel zay ekena fa tsy officiel kanefa mahavelona an'le olona. Ho potehanao ny alan'ny baobab, alan'ny Farafatra, fanamboarana an'ireto sambo mivezo. Io ihany mahala ao Toliara de inona zany? Ny olona mipetraka any Toliara, miasa any Toliara mipetraka any Mangily. Ny olona mipetraka miasa any Mangily mipetraka any Toliara. Ny weekend reo mifanakalo, misy mandeha maka rivodrivotra any Mangily. Ny tourisme ao anatin'ny miasa ao anatin'izany ahoana? Ny environnement. Tsy moramora anie ny nanao an'izany Phelps Dodge zany tamin'izany andro e. Io misy namana io manko nanao ny communication an'izany tamin'izany andro. Io miditra eo io izy. Tsy ho tononiko ny anarany. Tsy moramora nanao any ny resaka hoe sensibilisena ny olona, ny fibatanana ala hoe afindra eto ty ala ty, zao ty, nisy politique environnementale tena nitombona ary mbola nananan'olona maro critique ary. Ary zao koa hoe alao azava fa tsy le vahiny mi-investir ny olan'le vahoaka sy mpandinika ny raharaha any an-toerana. Tsy izay à la limite. Fa fantatry ny olona zao fa efa nisy saosy niainga tao. Ary tsy saosy kely fa saosy be. Mila fanazavana ny amin'izany hoe nankaiza io. Iza no ny geste sy ny nitsaingoka an'io teny am-panidinana? Iza aby ireo olona ireo? Fantatry ny olona anie zany fa ny olona koa tsy vendrana e. Tsy maintsy misy any amin'ny ministera any. Mahatsapa hoe ohatrany tsy miainga kosa ty revin-drahalahy ty an. Tsy maintsy misy olona any amin'ny civil any mahita hoe inona ny idiran'itony olona itony amin'itony affaire itony e. Zay zany tena teneniko anareo. Misaotra an'Andriamanitra aho koa fa tsy ni-conclure contrat na convention tamin'io zavatra io. Tena misaotra an'Andriamanitra satria consulté aho tamin'ny tonga taty amiko mihitsy ny directeur général an'io Tuliara Saints io taty amiko au moins trois fois, quatre fois, cinq fois tany an-tranoko, sakafo n'inona, fa zay faran'izay olona tsy mahalala fomba. Faran'izay olona tsy mahalala fomba fa tena teneniko anareo. Azony daholo ny tato anatin'ny cerveau-ko tato. De rehefa azo ny tato anatin'ny cerveau-ko tato, de lasa izy tany, tsisy ninona mivoaka, tsisy retour, tsisy feedback, tsisy hoe concluante les propositions, na tokony hisy zavatra ohatran'izao na ohatran'izao na any ohatran'izao, fa sokiriny daholo tato anatin'ny lohako tato: ohatran'izao fanaovana an'ity, ohatran'izao fanaovana an'ity. Natao ny ino ty izy teo, ny terme de référence sy ny karazana amina appel d'offre sy ny karazana. Andriamanitra anao, tsisy suite-ny. Sokony antsony le ry de modiny le ry marary. Atsiny aminao, monsieur Jean Baptiste, fa tsy sa Olivier moa sa izy anaran'le bandy iny, tsy mahalala fomba le bandy. De normal be raha le vahoaka ny Toliara ny tena raha mba manana maha izy any tena ataony an'izany. Normal be raha misy procédure tsy voaaraka ao anatin'izany zavatra zany, fa forcing fotsiny. Forcing fotsiny. Tonga avanao le olona any an-tranony trois fois, quatre fois, sahirana le olona mandray anao. Mivory aminao faravakely adiny 2, adiny 3. Zao teneniko anareo, mba ahafantaranareo hoe ahoana zany Toliara Sainte zany na base Sainte, base Toliara zany. Mba makanesa kely nareo mahakany Morarano Chrome any Andranomena, any Andramena. Andramena moa filazana io sa ino, any amin'ny Chrome e. Io le lavaka be natao tao amin'ny Chrome io, raha ohatra nisy tompon'andraikitra anankitelo miketrika an'io, de mba fa efatra. Veriko. Raha nisy olona niketrika an'io telo na efatra, de na fa efatra na fa dimy. Zany hoe fantako tsara zany ianao hoe andeha hanao extraction. Io any Chroma io a, farafahakeliny nasorinay tao a 15 millions de mètres cubes. Farafahakeliny. 3 taona manintsy zay nandavaka fotsiny tao. Fa de vola aloha e. Tena koa moa nasian'ny sasany tam'izany nanao erreur, tsy natao tamin'ny anaran'ny tena ny contrat fa natao tamin'ny anarana entreprise anankiray zay, de mipetafany teny am-panidinana. Fantako tsara zany atao hoe, ary haiko ny manao an'le hoe zao no kitihana amy resaka communication raha hanao an'ity, de zao ny fomba atao, zao ny fomba atao, zao ny fomba atao. Indrindraindrindra ny tena tam'izany andro zany nidira zany fety dody zany ho an'izay malala Ambatovy zany, zay ny fitomboany tam'izany fety dody zany tao anatin'ny fanoloran-tsaina manokany filoham-pirenena sady ao cabinet ny tenina tam'izany. Mandalo ambany maso koa na ny lalàna na ny plan environnemental na ny stratégie na ny approche. Paix à son âme, madiniko ny anaran'le rangahy iny, mpiasan'ny TVM taloha izy, directeur tao, anisan'ny chef de mission tamin'ny resaka communication, satria na ny communication any amy gazety ara mila fehezina fa tsy olona miteniteny foana rehetrarehetra ity. Ny expert amy teny mila mila fehezina hoe zao no tenenina sy ny karazany. Misy zavatra tena marina kosa aloha fa tsy mandehandeha ho azy io zavatra io, fa quelque part io manimba zavatra ary manimba fahasalamana. À la différence ny any Chroma miataka lavitra be ariananina ary noho ny lavahana, ary napetraka tsara mihitsy ny dinidinika tamin'ny fokon'olona sy ny mpiara-miasa atao amy Chroma rehetrarehetra. Nisy ny accord rehetrarehetra mifampisiniavina zay vao natao ny fandavahana. Nefa na izany ara tsy nanakana ihany hoe nisy faty olona aloha, accident tao. Eritreretiny lavaka any amy 40 mètres, 50 mètres, 60 mètres. Tsy moramora anie zany e. An'izay efa manjato ny miasa ao am'izany. Mivovoka am'izany ny le Base Toliara moa zany mba nangataka hoe mba alefaso aty ny cahier de charge, satria le izy miprometiavan'le ry tam'izay. Tsisy suite nao le izy. Nefa ny rehefa nanalyseko le zavatra mitranga aty aoriana, ohatrany to misy zavatra vetaveta ihany an, misy zavatra tsy mety ihany an. Satria tam'izany fotoana zany de anisan'ny olana tena lehibe indrindra sy goavana de hoe ny filoham-pirenena sy ny ekipany. Tam'izany fotoana zany de niteny hoe tsy olana zany. Tsy olana zany. Am'izao fotoana zao ianao gaga ianao hoe le filoham-pirenena sy ny acolytany lasa ok am'le projet, fa tsy misy ohatran'izany ny hafalian'ny ADG sy ny ekipany koa. Ekipa hafa koa ambadika eo manko. Misy ny équipe officielle, misy ny équipe non officielle. Oui. Je me demande zany hoe à quel moment rehefa niainga saosy, à quel moment nefa niainga ny fandehan'ny raharaha. Aza miteny aminareo fa ny honoraire amin'io raha farafahakeliny ho ana cabinet hoe mahay anazy, pas moins de 2 millions de dollars, ah, pas moins de 2 millions de dollars. Nefany za sûr fa ho an'ny olona vao manomboka am'izany, 700 000, 500 000 io de efa ok. Ka izao aloha, zaho tsy le Amerikanina mi-investir ny olana ao amin'io zavatra io, fa le gasy mitondra an'le revy. Tsy vao manomboka akory le zavatra de efa misy le fanambakana an'le vahoaka mba tsy hisian'ny dépense makary na makary. Matony ireo olona eo tonga i-investir de efa fantany tsara mihitsy hoe ireto tsy maintsy atao, reto tsy maintsy ifampiresahana, ary ireo fampiresahan'ireo ara ny tena hoe base sy fototry ny projet. Io mety tonga hatrany amin'ny hoe ndao ary nareo amoronana asa, andao nareo bataintsika ty aly ty de afindratsika toerana oy. Tonga am'izany io, mety ho zany entre autres zany, pour vous dire hoe raha hanao an'io projet io de amin'ny envergure ohatran'izany, tokony efa il y a 5 ans, 6 ans de cela de efa nanomboka ny famindrana ny ala na fanaovana ala vaovao, famindrana an'ireto vahoaka nanaovana trano tsaratsara. Priorité reo vahoaka reo, ny olona ao am'le tanàna, amin'ny fampidirana asa zany rehetrarehetra zany. Tsy zay le mitranga, tsy zay le mitranga. 3000 hectares tompoko, 3000 hectares. De mangina fotsiny. Ny misaotra any Andriamatoa Siteny aloha mivary tena mihitsy amin'io zavatra io. Ny tena zavatra tena hoe mahalasa saina anie de zao, tapitapika eny fitondram-panjakana lasa manaiky. Ozy izy li ozy Ratsiraka zay, paix à son âme, naviguer à vue zalaka hoe tsisy sonar par tsisy sady tsisy radar. Ampiasaina eny ambonin'ny sambo manko ny sonar, de minaviguer à vue fotsiny. Ka eto tsika zany malasa saina ihany zany hoe fa qu'est-ce qui s'était passé entre temps? Misy base tsy araky elah lesy Rafleu zany e. Ry vahoaka malagasy, misy pejy tsy arakitsika hoe fa ahoana no lasa nanaiky tampoka le fitondram-panjakana e? Iza ary ny saosy be tao e? Diniho fotsiny ny fiainan'le olona e, dinihanareo arao maso fotsiny de. Ary le rita ohatran'ny lasa niainga be zany e. Zay fotsiny e. Misaotra an'Andriamanitra hoa tsy nanao sonia an'io satria tsy nitohizan'i Lery ilay izy. Kay le izy rehefa tena mihaino an'le olona ianao zany sy le vahoaka sy le haine ao anatin'le izy. De tena tonga saina anao hoe tena sakinidy-bingano lah Rakotomalala. Satria ny anay rehefa miditra amin'ny zavatra ohatran'izany dia tsy resaka ino ty izy teo? Tsy resaka hoe moyen fa obligation de résultat. Obligation de résultat, ianao zany tsy handraindray volan'olona fotsiny eo raha tsy mieritreritra anao hoe vita ity. Sarotra ary tena henjana zany hoe namindra tsena anankiray zany. Lalambe ny feno tsena, de toerana anankiray feno tsena. Ho an'izay malala. Zay manko le conflict management zay. Mba ilaina mianatra an'ireny zany, mba ilaina mba hoe amin'ny école tsara koa manao azy. Tsy manenina ny tena nanao an'izany. Confier na société pétrolière ny négocier an'izany ny tena. Lafo ka, tena lafo ny honoraire amin'izany an. Satria ilay izy projet henjana be sady tsara be ilay toerana. Négocier-na, négocier-na, négocier-na. Manager-na ilay conflit, nahita daholo ny rehetrarehetra hoe mino fa tsy hamitaka, mino izahay fa tsy hamitaka anay ianao Monsieur Rakotomalala. Rehefa tonga ny fizarana ny ny dédommagement rehetrarehetra tao anatin'izany, teo zareo vao tonga saina hoe tena vitanao. Mifankatia jusque hatramin'izao, tsy mifamarafara, tsy mifanenjinenjika fa faly daholo ny olona, mbola mitohy fitadiavam-bola. Namoronana asa, namoronana toerana, natao tsara kokoa noho ny teo aloha ary. Fa tsy maintsy misy foana ny mafy loha aloha ao anatin'izany. Kanefa na ny mafy loha ary avy eo mifolaka, nisy ny olona ni-sabotage. Ry septembre ireny tamin'izany ni-saboter an'izany. Fa izy indray no nenjehan'ny olona saika matin'ny olona. Izany hoe io miresaka amin'ny vahoaka io zany, tsy ny rehetra no mahavita an'io. Io resaka conflit io, mi-resoudre conflit amina zavatra ohatran'ireny, tsy ny rehetra no mahavita an'io tompoko. Fa tsy hoe avy ianao tonga de miaraka amin'ny gendarme ianao de hoe tonga de iny ianao miseho milay be eo, vao mainka androany ianao eo. Fa iny ary mitontona le fitondrana avy eo, enjehan'ny vahoaka amizay ianao. D'inona no lazainao? Boridana seul eo ianao. Maninona raha mi-agir ohatran'ny olona rehetra? Manaraka procédure tsara, manaraka lalàna tsara. Ary mba mahazo ihany koa ny olona fa tsy ianao no mi-style no mahazo ianao dia ny zavatra mba ataonao dia inona, mividy 4x4 milay be. Dia ataonao mihaingo be ny vadinao dia ohatran'ny hoe tsy kasihin-dalitra. Rehefa avy eo tratran'ny olona ny vadinao ary ambadika ary, de anao ihany no menomenona. Nefa na le vadinao raha mahatsapa hoe tsy mazava ny nazahoan'ny lery an'ity saosy ty, ary izy siorasiora kokoa. Non. Zay io zavatra io, tsy sarotiny amin'io ny vahoaka amin'ny Amerikana. Fa misy saosy tsy milamina moa. Ary le vahoaka koa tsy rassuré amin'ny zavatra atao, amin'ny zavatra hitranga. Na amin'ny fahasalamany, na ny asany, na ny momba azy rehetra. Mila ny eo amin'ny taniny ve le harena amin'ingy? De hianahana fotsiny eo le olona hatramin'izay 70 taona, ambakaina fotsiny tany amin'ny 2009 hoe miaraka aminareo a, zavatra mbola tsy fahitanareo ny zavatra hitranga eto Madagasikara nandritry ny 59 taona io tokoa izy eo, hoe le azo atao ny taninay ny tonga foan'le ty. Ny any Nosy Mitsio zany efa tsy eritreretina intsony. Tena sahy ianao, Andriamatoa Andry Rajoelina, ny teny hoe tsy namidinao tamin'ny Arabo, tamin'ny Emirates ny tany any. Raha ny filazan'ny olona tonga miantso ahy sy miteny amiko, dia izao ny tenin'ny olona hoe manaova ianao défi, fa misy olona asahanao défi aminao aoriana kely ao zany, miteny hoe hitanao fa ho tonga aty ny papier an'io fa namidinao io. Tsy izany no miteny an'izany, tonga de elako a, fa misy miantso ahy de miteny anahy zany hoe asaivo manao défi Andry Rajoelina. Ianareo reo zany e, reo le mitsefatsefaka mivarotra fitombenan'ireo. Ry zalahy, mba misy dikany ny zavatra par spot anie, ho anay pétrolier zany zany spot zany. Kitik kitik. Alao milalao zavatra maharitra, pérenne. Le jouena sur la longévité am'le durabilité. Amin'iny misy tsirony kokoa le izy. Fa tsy aty misy opportunité de ndao rangahy forcena, ndao pehana. Tsy zany io revio le riny e. Mety tsy ratsy le projet Toliara Sands. Fa nareo tsy mahay miresaka amin'ny olona. Ambanimbaninareo ny olona. Tongavanareo any an-tranony le olona, de antsoina telefona, isaky ny antsoina telefona ianao de milaza marary. Ka maninona raha maty ihany koa? Mamorona lehilahy lehibe hatramin'ny nahatongavany Andry Rajoelina teo amin'ny fitondrana, lasa tranon-dainga ny tompon'andraikitra malagasy. Lakiray moa de sahany mihitsy zany milaza hoe ianao manao extorsion de fonds. Ohatry le asa. Extorsion de fonds amin'ny ahoany? Mba jereko ihany, misy olona manko mimehy fa overiko izy. Mba jereko ihany nahavitako ny laharana. Ialahy mbola ry amin'ny super cent na tergal angamba ny olona efa ry amin'ny dormay sy ny double soie sy ny karazany défi an'lah. Tsy reny kiraro lah, kiraro ordinaire be angamba reny avy any amin'ny bonoka, avy any amin'ny fripy. Famantarana andro lahy zany tsy fantatra marika, tsy hoe inona na inona, fa avy eo lahy tampotampoka eo avy any amin'ny firaisana sovietika avy any mitondra famantarana andro ohatry ny volamena tsy fantatra na ny paozin'ilay izy ary maharikoriko ny mitazana azy, tonga de hita hoe olona arriviste. Ry sarakapsily korotam-bio zany e. Ozy le ry manko. Za ozy izy tamin'ny mbola kely de reny le cowboy sy le western reny tena tiako. De ay zany ty satroka cowboy ty zany. Zany ny filaza azy tamin'ny androny hoe. Ay ty satroka cowboy ty zany frustration tamin'ny mbola kely. Tsy mba nanam-potoana akory le ry zany mba vitanan'ny ray aman-dreniny satroka cowboy. Ny anay tamin'izany andro satroka mba casquette marine. De vao nitomany iny ray aman-dreny rehefa nividanan'ny ray aman-dreninay an'izany. De avy eo niova tamin'ny toy ny hoe casquette ny ino ty izy teo, marines américaine ity, le manao an'izao iny. Tomany iny roa iny telo de efa nividanan'ny ray aman-dreninay an'izany. Ary le ry zany frustration tamin'ny mbola kely zany hoe. Tsy de nisy azy zany izy zany, de iny izy lehibe izy, de na any anaty fiangonana ara de anaovany ty satroka, na ao an-trano tsisy masoandro ara, de grave noho reny le cowboy reny izy zany e. Ny cowboy miditra saloon ary sorona ny satroka. Ny korotam-bolona angamba na eo ambony fandriana ny vadiny ary izy mbola asiana satroka. Zay. Ka zay ny masaka androany an. Raha ohatra hoe misy fanontaniana angambany an, afaka manontany nareo vetivetika fotsiny an. Ay, hanao anona kely aho le tamin'ny fandaharana privé an. Tena tsy afenina fa nahafinaritra le izy an. Ary raha mitohy an, tsy hoe mananona fa hanao fandaharana privé an, izany hoe ny grosse na ny grande révélation, indray mandeha isam-bolana dia ataontsika privé foana, satria ilaina koa nareo manko zao raha hiteny aho zao hoe mba mametraha kely ho an'ny fandaharana, ho an'ny avocat, midira amin'ny MP an, de omena anareo ny riba, de tsy ohatran'ny hitako hoe menatra nareo handoa an'le mi-participer hoe 10 euros de ohatran'izany, nefa tsy afenina anareo fa ny tondra-drano, ny eritreritra mahatondra-drano. Zay zany mifampizarako aminareo fa aza mieritreritra mihitsy nareo hoe itony fandaharana itony anie de tsisy dépense, ah non, tena misy dépense re tompoko ary tena ilaina ny fifanampiana satria na ny se déplacer fotsiny ary indraindray maka dossier amin'ny olona, mamonjy mankany amin'ny aéroport, ny olona koa tsy maintsy inviter-nao hisotro kafe kely, hisotro dite kely, ao moa ny tsy misalasala fa tonga de whisky be zao no raisiny, de tapiny eo ny dominao nefa ianao efa manisa vitsika zany sy ny karazany, ka dia apetrakitsika ny veloma sy ny mandra-peona an, couleur Afrique du Sud kely tsika androany satria zay le izy e. Mba nijery an'ilay contre Sarakapsily Korotambe dia hita mihitsy fa lery no ao ambadika ao. Ie, reto le izy, araka ilay lazaiko anareo. Rindra Rabarijaona an, dia Rina Sotsitoerana. Izy manko tia manambanimbany olona iny hoe dondrona e, zao hoe, io e. Aleo zany tsy afeniko an. Fa betsaka ihany ny général, betsaka ny gendarme fantatro e. Farany hoe gendarme tsisy classe indrindra dia andao atao hoe lery ny voalohany. Misy ankiray zay akamako ihany koa fa mpisolelaka zay manko izy, Limen. Fa zay koa vao mainka zava-doza. Misy génération ana officier ana gendarme zany an, tena tsy ao e. Limenina indray moa tsy inona moa ty izy teo, tsy omena tsiny izy ko izy ary manana clé mihitsy fa ity anankiray ity mijoro tsara milamina tsara, mivantana tsisy hoe eny e, ny lohany moa zany no voa kely izy ny sainy, zay azo lazaina hoe manana kilema ihany izy zany, anisan'ny handicapé izy, kanefa na izany na tsy izany, oui, e, misaotra betsaka madame Solery Rakotoarivelo, zao an, nisy olona niantso ahy koa, niteny an'izao hoe: Monsieur Fleury mba réclameo kely hoe ahoana ireny volamena saisie ireny, aiza daholo ny tohin'ireny? Marina izany. Fa ny tena grave amin'izao fotoana izao dia izao. Mba azonareo an-tsaina ve fa hatramin'ny androany anie mbola tsy fantatra hoe aiza ho aiza ny enquête momba ny fanadihadiana momba ny namonoana ny le dada e? Fanadihadiana momba an'le dada nefa dia ny sary azo mihitsy tao amin'ny. Caméra tao anatin'ny birao. De nalain'ny autorité ireo sary ireo, ireo film ireo. De aiza ny tohiny? Rehefa mahita olona nareo hatramin'izay, tonga de avoakanareo rapidapida hoe wanted. Avoay aminay na sary filoha re. Avoay aminay na sary filoha re le izy. Ho fantatry ny olona hoe reto ohatrohatran'ireto le olona. Maninona ny procureur tsy manao déclaration hoe ohatrohatran'izao no fisehoan'le zavatra atao? Maninona ny minisitry ny polisy na ny gendarmerie tsisy miteny fa mangina fotsiny daholo? Manahirana ny mieritreritra an'izany an! Any ka misy olona miantso anao hoe Orbaine, tena miala tsiny aho fa zao aho vao naheno an'le émission an'i Ramanambintana. Fa zao anie bainina e! Jereo ihany koa ny fomba nahafatesany Andriamatoa Maminena Rasolondraibe. Nanana hôpital izy, clinique tao amin'ny iny amin'iny route-n'ny inona izy teo? Tanjombato iny, amin'iny le lalana tsara iny. Aleon'ny olona makao taloha toy izay évacuer-na. Tamin'ny andron'ny fahavelon'i Andriamatoa Maminiaina Rasolondraibe. Fa raha ny fahafantarako azy ozy le ranamana ny regler-ndralahy lery a! Ohatran'ny toa mitovitovy ny nahafatesan'le DG an'le mpanara-maso ny vola sy ny harena Malaky. Tsy nampoizin-dralahy manko fa iny bandy iny, paix à son âme, c'est quelqu'un de très intègre. Ohatran'izany koa Maminena Rasolondraibe tsy tia corruption. Aleo Maminena maty toy izay manao corruption zany. Iza moa izy miteny hoe mety ho affaire classée? Miangavy an-dRamatoa procureur mihitsy izany mba hilaza ny zavatra mitranga sy ny zavatra nitranga amin'ny vahoaka hoe izao ny zavatra nitranga, nisy nanafika izy izao, hatreto izay azo lazaina amin'ny vahoaka lazao. Satria anie ny tena marina anie, miala tsiny aho an, tsy ity vahoaka rehetra tsotsotra rehetra ity dia mba afaka hoe manana basy ka andeha hanafika olona. Dia omena tsiny hoe tamin'ny andron'ny inona izy teo, hazalambo. Ireto le ancienne tamin'ny andron'ny Ravalomanana tamin'ny 2002. Inona moa ny fiantsoana an-drahalahy ireny? Miala tsiny aho. Efa nasiana nisy fotoana hoe avereno daholo ny basy fa tsisy heloka. Izay no mahatonga an'ilay olona mieritreritra hoe baina zalahy ihany manao an'io e. Tsy hahita enquête zany baina fa lany rora fotsiny. Zany ne nanaovan'ny olona anah eto e. Fotsy rora fotsiny hoe baina fa tsy. Oui, zanadambo, merci Solery. Ny zanadambo no omena tsiny. Nefa ny zanadambo no omena tsiny nefa ahoana ny enquête tsisy mandeha. Tsisy fantatra hoe izao na tsy samy mangina fotsiny eo izy menakavy. Ah, miala tsiny kosa aloha e. Ny Mijaly ny vahoaka malagasy ary tena mijaly mihitsy hoe ahoana raha vao manoratra na miteny de tonga de gagazy. Maty ny vahoaka malagasy, misy mamono, tsisy fantatra hoe iza no mamono, iza no mitifitra. Lazainareo fa tsisy tsony ny kidnapping e, tsisy tsony ny assassinat, nefa vao mainka ary grave. Ary mampagaga tokoa nefa rehefa vao tonga anareo de ohatrany tsisy tsony tokoa le kidnapping e. Na zany ary anie mba lasa saina ny olona e. Tonga nareo de calme tampoka eo, tsisy tsony le kidnapping. Lasa indray nareo afaka 6 bolana de hiverina indray kidnapping. Oui. Manahirana be le mieritreritra anareo fa tsy ao nareo de mangina, ry rehefa weekend de lasa mampiady akoho ny sasany, ny sipa tsy ferana, sipa kely. Mampagaga zany le tsy haiko hoe ahoana re fandehany fa de sary ao am'le compte fake lery amin'io de sipa kely daholo. Mampagaga gaga ianao zany hoe ahoana zany reviny lery zany, tena hoe tena lery ara ve frustré koa zany hoe non seulement izy frustré am'le satroka zany fa en plus ve lery zany frustré amy vadiko io, sa hoe inona re ny olony hoe sa ratsy tarehy zany ny vadiny lery hoe sa ahoana e? Korotamby io teneniko io zany a. Ie. Elimenina zany mba raha ny tena marina zany vadin'ny zokin'ny le dada. De limenina ve de tsy mahavita pression hanambadika any hoe alefaso rangahy ny anketiny ity fa manao kosa ny rahalahiko amy fanambadiana no maty fotsiny amizao? Ka rehefa tsisy envergure anao, zay le teneniko, variana ao anatin'ny fisolelafana. Inona fotsiny no anananao relation amin'ny renin'ny filoham-pirenena, ny rain'ny filoham-pirenena? Hitan'ny olona anie reny sarinareo amin'ny anniversaire sy ny karazany reny e. Avoakan'ny olona na tsisy hoe zao na izao na izao. Avoakan'ny olona le izy. Ay zao moa zany, azafady tompoko. Avoakan'ny olona le izy hoe ianao limenina kay zao dahany izy teo zao dahan'le dada, de aiza ve de tsisy suite ve lesy le izy ry limenina, fa aza mba hanina ohatran'izany kosa fa tsy mety le izy e. De nareo ve de général fotsiny amizao nefa tsisy poids. Satria le ato am'le erreur de parcours koa. Tsy atahoran'ny olona satria efa tsisy. Zay. Veloma mandra-pihaona, samby ho tahian'Andriamanitra. Amiko aloha ny amin'ny resaka le dada de zao e. Misy zavatra tena atahoran-drahalahin'le dada de zay no tena marina. No ty vola mandalondalo amin'le dada amy change ity. De asa angamba mety nisy olona tratra tany de nandeha ny enquête de efa avy aiza ny vola de mandalo atsy. Tapao io circuit io. Tsotra be, tapao io circuit io. Avy aiza ny baiko? Tsy fantatro aloha. Manarana zany. Mazotoa mahereza daholo isika mianakavy. Nahatratra 49 minutes tsika zay, nametra-panontaniana nareo dia mivaliko. Faly miarahaba anao Radoka. Raha misy fanontaniana ohatra ato amin'ny YouTube de hovaliko ihany koa raha ohatra ka fa nareo ato ohatran'ny tao tsy de mi-participer firy an, sa aizinareo ato? Ka dia veloma e, mandra-pihaona, tenin'Andriamanitra tompoko. Asio j'aime le YouTube de manaovy nareo abonnement si vous voulez s'abonner sy ny karazany, dia veloma mahafinaritra tompoko mandra-pihaona. Mm.